Isaoranay ianao manaraka hatrany ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Manolotra ny arahaba ombam-pirariantsoa antsika any an-tokantrano tsirairay avy any. Tsy ampiandrasina ela ary ianao fa ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro entina aminao. Amin'ny ankapobeny aloha dia saika miaina volon'andro fahavaratra tanteraka saika manerana ny Nosy. Araka izany dia tsy dia misy fiovana firy aloha raha mikasika ny maripana fa saika hanevokevoka be hatrany. Raha amin'ny mikasika ny orana indray dia saika hizarazara be eny ihany satria ho antsika aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny ohatra dia hahazo orana matevina kokoa raha oharina amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Toy izao ary ny antsipirihan'ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso maraina izay. Anorana malefaka ny antsika aty amin'ny faritra atsimo atsinanana aty, raha somaka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho antsika any Fort Dauphin any. Ho antsika aty Menabe ihany koa, izany hoe any Morondava raha ny marimarina kokoa dia hahazo izay orana malefaka izay. Toraka izany ihany koa antsika any Boeny sy manodidina ny Analalava sy Ambanja iny. Faritra sisa rehetra kosa dia ho vinavinaina hibaliaka Ingabemasoandro na andrahona ny andro. Raha ny tapany hariva kosa indray ary dia anorana rakotroka ho antsika amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny, ny ilany andrefana sy atsinanana ihany koa dia hahazo izany. Ho antsika eto afovoantany moa dia anorana tandrifin-drahona izany, indrindra indrindra ny alina. Faritra sisa rehetra kosa dia ho vinavinaina andrahona ny andro na hibaliaka Ingabemasoandro. Raha ny maripana voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina ary dia somary nahitana fidinany kely aloha raha mitaha ny androany. Ho antsika any Antsirabe any ohatra dia 12 degré celsius raha 15 degré celsius kosa ho antsika eto Antananarivo sy any Fianarantsoa any. Ny morontsirak'i Madagasikara moa dia eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius eo. Raha ny tolakandro kosa indray ary dia hanevokevoka be aloha ny andro raha any Maevatanàna any satria mahatratra hatrany amin'ny 33 degré celsius. Ho antsika eto afovoantany koa dia somary hafana ihany ny andro raha mahatratra 27 degré celsius izany. Raha toa ary ianao ka hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia tsy nohadinoinay ianao satria andrahona ny andro raha handeha ho any Paris sy Milan ary Bangkok ianao. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg sy Nairobi any. Raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray ary dia anorana malefaka ny andro any Maorisy any. Raha somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho antsika any Seychelles. Andrahona kosa ny andro any Comores raha hibaliaka be Ingabemasoandro any La Réunion any. Manam-petra ihany moa ity fotoanantsika ity raha misy ilànao anay ireo ny laharan-taroby. Afaka tsidihanao ihany koa ny pejy Facebook ny Météo Madagasikara raha misy fiaraha-miasa tianao atao moa ny varavaramben'ny Météo misokatra tsara. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ho an'ny manaraka indray tompokolahy sy tompokovavy. Veloma tompoko.